dia be namakivaky ny tanana nambotro manjaka manerana ny fokotany 5 misy ao aminy no nanehoan'ny KMMR ny toerana ny fankasitrahany ny kandida alarina fa 5 sy ny favonoana ny fidy ny Marc Ravalomanana ho filoany 7 novambra ho avy izao. Na dia efa mahery 80 isanjato aza ny mpanaradian'ny dady ny amin'ity kominity dia mbola noezahana noresena lahatra tamin'ny fitetezan-tokantrano anio ny rehetra. Anamafiorina ireo mendrandra ny fiverenany tondra sy ampanaiky ireo ambiny sisa no antony izany. Hatramin'ny nitondran'ny olombafidy ny tima ny tanàna nambotro manjaka dia tsy nitsahatra ny fanatsarana ireo fotodrafitrasa toy ny lalana sy ny fanampiana ny taditsaha tamin'ny fambolena izay mitana ny androtokom-piveloman'ny mponina. Tsy nitohanan'ny fitondrana nisy izay tamin'izany na vita ihany fa maika fa holany sy iverina mitoerany ny filoha Marc Ravalomanana everina ihoatra kokoa ny fivelaran'ny tanàna hoe minondra be mihoatra mpitarika ny KMMR ambotro manjaka. Andrandrain'izy ireo fatratra arak'izany ny fiverenan'ny dada eo amin'ny fitondrana noho izy ireo resy lahatra tanteraka amin'ny zavavitany sy ny hina Marc Ravalomanana irery any no afaka mbola ampandrosona amity firenena ity ary matoky nyzafilony Marc Ravalomanana zany boka ny mandaka satria ny ampitantarany izy ina dia rehefa nanomboka tany amin'ny 7 no efa 80% ny boka ny mpito mandaka dia tiako Madagasikara daholy. Ary zay amin'izao fotoana izao dia manaitra an'ireo olona 80% ireo iverina Soamatsara indray ato amin'ny anetry afafahafantarana amin'ny vahoaka hoe zoro Soamatsara ndray zany bicomity fotokevitra fehjoroana irery any no afaka mpandrosona ty firenena. Marina koa moa fa miterako moa dia mitanàna amin'ny anaran'ny tiko Madagasikara dibeny zavatra vita teto izany dia tena fiarahana aza tamin'ny antoka sy ireo mpanalahy ary ireo zanaka tezana izay mpanampy kominiko mpito manjaka nafaka nazatetika azy zany ka ialahy malala fa hoe rehefa verina Soamatsara izany mitezita Ravalomanana dia matoky izay vahoakana mpito manjaka fa dia misy tanànanay ity ka miandrarany izany filoham-pirenena Marc Ravalomanana izany boka mpito manjaka hoe latsehana dany am'roapolo ny lalana izay avotrantsika ampandrasantsika ny prezidan fa Marc Ravalomanana tsy mialatatotsika satria na izany aloha dimy ambiroapolo zany angeka daty daty masiny zany ny azony amin'ny kandida laharana fa 5 dia hitanay fa sady mahay mitondra vahoaka dada no manasoa ny vahoaka malagasy no mara manasoa amin'ny orinasa maro isan-karazany fanamboarana ny lalana mitsinjo ny tanora malagasy sy ny tatsaha izay tena korosofahana tokoa ny firenena rehefa tsy nitondra Marc Ravalomanana satria nateo amin'ny resaka fandriam-pahalemana ny asa dia tena ny korosofahana tokoa ary ny korosofahana vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao vao nahita izahay vahoaka malagasy fa 100 ariary ny kapoaka mivary eto Antananarivo malahelo izay vahoaka malagasy satria mila ny dada.